Miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny pejy RGL amin'ity flash live live flash plutôt izany hoe indray indray mitselatra fotsiny tsy ela tsika. Ho anareo an-dapa aloha dia calme tsara fa tsy hilaza tsy hanao révélation na dossier aloha tsika androany satria fantatro fa zay mahaliana anareo ao an! Fa na izany na tsy izany dia hanao karazana analyse kely aho ny situation misy amin'izao fotoana izao dia mba hitarika ny saintsika handinika sy hieritreritra. Be dia be ny vaovao izao ato ao anatin'ny 24 ora mandeha ny hoe fikasana hifofo ny ain'ny filohan'ny, za tsy miantso an'iny zany hoe filohan'ny fanavaozana fa filoha intérimaire, ça veut tout dire koa zany an, ny fikasana hoe misy hitady hamono, misy fikasana hozy izy ingahy Rolly Mercia misy hitady handoro ny assemblée nationale, Sy ny sisa maro samihafa. Mahatsikaiky sady mampiomehy no mampalahelo. Fa andao hoa mba hiteny ny hevitsika isika. Ny hanombohako azy dia misy zavatra mampalahelo miseho any Vohemar. Hitanareo tany Vohemar nisy olona zany tratra nanendaka izy zay raha tsy diso aho sy namono olona koa, dia io olona io zany rehefa tratra ny fokonolona dia tratran'ny polisy dia natao tao amin'ny commissariat, tao poste de police dia avy eo nafenina zany satria tady tadiavin'ny vahoaka hanaovana fitsaram-bahoaka satria tsy azo anaovana an'izany ary izay tokoa ny lalàna. Dia ny vokany nanao réaction ny mponina tao Vohemar dia nandoro ny poste de police tany. Hitanareo tao Facebook, Madame Beriziky moa anisan'ny nahitako an'ilay izy, nahitako an'ilay vaovao tany Vohemar. Inona no tianao resahana? Tsy miresaka an'iny aho, tsy hi-commenter an'iny aho fa ny zavatra misy izany an, amin'izao tsika miteny izao an, dia tsy hoe izao ihany fa hatramin'izay dia ny hoe, azafady fa ny feoko somary mikasoka, dia misy perte d'autorité ny fanjakana amin'izao fotoana izao. Perte d'autorité izany hoe tsy manana fahefana populaire. Manam-pahefana nareo sur le plan administratif, manam-pahefana nareo sur le plan légal, mbola tsindriko tsara ilay hoe légal satria ny anaranareo misoratra eo amin'ny cachet-mpanjakana, fa tsy manana autorité nareo eo amin'ny fiainan'ny vahoaka. Ary miseho lany izany amin'izao, jereo ireny, ny olona izany no mandray an-tanana ny fiarovany tenany satria tsy maharo azy ianareo. Ianareo nefa natao hiaro ny vahoaka sy ny fananany. Dia voatery ny olona manao auto justice, tsy mety ireny, za tsy manamarina ny zavatra nataon'ny olona nandoro ny birao mpanjakana, tsy azo atao izany, fa ireny no symptôme ety ivelany atao hoe tsy manana autorité morale ianareo, afaka miteny daholo ny influenceur nareo, ny leader d'opinion nareo fa sur terrain dia hita hoe manana méfiance aminareo ny vahoaka ary manao défiance, averiko teny roa méfiance, miahiahy ny aminareo sy mi-défier anareo matoa izy manao an'ireny. Tadidinareo vao tsy ela ilay ilay renim-pianakaviana nandoro olona tany faritra Antsirabe izay raha tsy diso aho. Grave anie ireny e! Miteny nareo hoe ah efa hatramin'izay nisy fitsaram-bahoaka, oui fa ilay raha vao ianao vao mikasika biraom-panjakana zany an, dia mana mikasika ny institution ianao zany. Fa ao ihany koa ny fahatsapan'ny olona hoe ny institution-mpanjakana tsy miaro azy satria corrompu jusqu'à l'os ny institution-mpanjakana retraretra. Manomboka amin'izany nareo mpitandro ny filaminana. Iza no tsy mahalala fa à deux vitesses ny police nationale sy ny gendarmerie nationale tamin'ny fotoan'androny izay Izay manam-bola no afaka manetsika ny enquête hatramin'ny farany. Ny ankoatr'izay koa tsy manana fahefana nareo, perte d'autono perte de d'autorité satria sahy mi-defier anareo ireto milices auto-proclamées. Vao nanaovako fandaharana teto tamin'ny omaly izy iny, sa afakomaly, hoe ry zareo mihitsy no manome baiko ny gendarmerie hoe sy ny polisy hoe. Petrahanareo a fa aleo anaovanay ny service d'ordre amin'ireo Gen Z vitsika ireo. Tononiko eto zany ry zareo bandeau rouge. Mahagaga an, ireny tsy akanareo fanapahan-kevitra nefany an manao zavatra hors la loi tsy manaraka lalana. Satria ve ireny miaraka aminareo? Ary niteneninareo tamin'ny zareo tamin'ny Gen Z hoe zay a tsy haninona anareo fa ny olona miaraka aminay no mety hikasi-tanana anareo. Hay zany an, reconnaissez-vanareo fa miaraka aminareo ireo olona ireo nefa manao menace ouverte en public et médiatisé tsisy resaka fa zao nareo mi-menacer ny olon-kafa indray hoe misy tady hamono ary, misy tady handoro ary. Fa ireny zany an manana laisser passer mahazo manao izay tiany atao satria olo miaraka aminareo. Za zany mba te hiantso ny ny ao amin'ny ministère ny intérieur, filaminam-bahoaka, intérieur, mba tokony hisy enquête ny amin'io groupuscule zay ataoko hoe ce sont des casseurs ho anah, ary ny casseur amiko an mendrika hakana fanapahan-kevitra. Ka manao antso eto raha misy polisy mbola manana ny atao hoe dignité, mbola manana autorité ve nareo manam-pahefana sa tsy manana? Sa ireo olona ireo no mi-dicter anareo hoe mipetraha elah dia mijery, dia mipetraka tokoa nareo manam-pahefana dia mijery dia ry zalahy retsy no manao menace anay ouvertement. Tandremo an! Fa raha ianareo no tsy maka disposition mazava ao anatin'ilay io zavatra io dia hampianatra ny olona zany hoe azo atao koa zany manao an'izao. Dia imaginer-nareo fa lasa hisy gangster be dia be eraky Madagasikara. Mora kely anie manangana groupe de choc e! Ary zay mihitsy no tadiavin'ireto olona atao ireto hoe hanangana ahoana filazana ireny? Hanangana troupe de choc daholo. Ny gros bras anie samy manana ny gros bras-ny io e! Fa tsy miditra amin'izany ary za manentana antsika mpitolona aza miditra amin'ny jeu an-dry zareo fa zay mihitsy no tadiavin-dry zareo hoe manaova ialahy raha mafy. Manao ve lahy raha mafy? Dia izany hoe tereny zareo zany tsika hanaraka ny hadalan-dry zareo mpitondra manangana gros bras médiatisé, légalisé, financé dia hoe manaova koa nareo raha sahy. Tsika tsy manao an'izany. Tsika tsy ohatran-dry zareo. On ne se met pas à leur niveau. Ka zany rehetra rehetra zany mampiseho hoe on est en perte d'autorité, tsisy autorité intsony ianareo. De rehefa ny olona tsisy autorité de manao ramatahora. Io ny symptôme ny ahafantarana ny fanjakana anakiray en perte de légitimité de mampiasa sandry. manao sarika am-pandriana. Nisintomana an'i Herizo hoe atao ankety, za tsy mandà hoe mila atao ankety ny olona rehefa misy zavatra ahiahiana, fa ny fomba nanaovana azy ankety dia natao an-keriny olona hatramin'ny, raha ny filazan'i Jenjed, olona misy hatramin'ny maramila russe, fa inona moa no idiran'ny maramila russe amin'ny raharahantsika eto? Raha garde du corps-n'ny filoha moa no nanakaramana azy dia tokony any amin'ny fanjakana zany. fa tsy aty am raharaham-pirenena aty, efa trahison daholo zany, fa nareo moa mitondra de nareo mahazo manao zay tiana atao, manao enquete ve nareo de mandratra olona, peu importe, za hoa tsy miditra hoe meloka na tsy meloka ireo, arao ny procédure, de nareo ndray no, nareo mamo ndray no miantso polisy, nareo mamo ndray no miantso polisy. Mampime an! Ka ny colère populaire tompoko, ny colère populaire dia fanehoan-kevitra mazava ho hitam-poko hitam-pirenena hoe misy inona filazana izany? Misy déception ilay système zany, tsy matoky intsony an'ilay système ny olona, hany ka ny olona no mandray an-tanana. Jereo zao ilay resaka gendarme moa ilay hoe nanao nanolana tovovavy kely iny sa polisy? Tsy tadidiko. Vao tamin'ity herinandro ity, tamin'ny herinandro ambony, ilay tovovavy kely naolana mpitandro ny filaminana. Dia amin'izao io io afera io, nanao live teo Madame Beriziky, isaorako be dia be azy, hoe ilay olona victime indray amin'izao izany mila maka avocat hono an, sy hamely an'io mpitandro ny filaminana io. Satria ve nareo mpitandro ny filaminana dia mahazo manao antsonjay dia handeha amin'ny atao hoe collectif entre anareo? Dia haka avocat hono zao ry zareo le victime de jereo tsara fa conscience citoyenne. Nanetsika ny olom-patany mpanaraka azy ao am page-ny ilay madame Beriziky hanangona vola 30 millions angambany izy io raha tsy diso aho, ahitsio madama raha diso fa sendra nandalo nihaino ny live-nao aho. Le vahoaka zany no miaro tena fa tsy maharo anay le système. Tsy hitako zany ny ilana anareo polisy, tsy hitako zany ny ilana anareo gendarme, tsy hitako zany ny ilana an'ilay institution mpanjakana fa lasa zahay no mi-s'organiser mila mifampiaro satria ampitahorina bandeau rouge, ampitahorina russe, ampitahorina hoe anay ny tanàna. Zany moa no tenin'ilay olona anakiray zay hoe zany eto zao de ataovy zay ataon'lah. Atosikareo amin'izay ve zahay hoe anay ny sandry, anay ny basy, ataovy ny fiarovan-tena. Inona no tianareo atongavana amin'izany? Hitarika ny olona amina amina korotana? Dia lazainareo fa zahay no manakorotana, nefa ny ataonareo mihitsy, nareo mihitsy no mi-bousculer an'ilay olona hikorotana, zahay izao no mi-conscientiser ny olona hoe aza miditra amin'ny jeu an'ireo jilamboto ireo. Aza miditra amin'ireo jeu an'ireo jilamboto ireo. Ka miteny aminareo aho hoe calme tsika, misaotra anao Madame Beriziky izay nanao ny asanao manentana ny citoyen ary zany ny atao hoe conscience citoyenne manangona ny vola any amin'ny kaonteniny any mba ahafahanao miaro an'ireo olona mahantra, victime indray ity no miantso vonjy. Dia tsy misy leadership, tsy manana leadership mihitsy nareo. Dia rehefa tsy manana, ny ahafantarana ny olona tsy manana leadership dia satria izy tsy manana vision, satria izy tsy manana ligne dia mandeha à tâtons hozy ny frantsay, marcher à tâtons, dia manao abus de d'autorité. Ka le autorité tompoko a dia miankina amin'ny notoriété. Ny autorité, henoy tsara ity teny ity an, sémantique, miankina amin'ny notoriété. Amin'ny fomba ahoana moa ny anananareo notoriété nefa nareo miaraka amina mafia? Hum? Ampidirinareo lapam-panjakana ny oligarque. Ireo no mifehy ny économie. Ianareo raha mipetraka amin'ny tranon'ireny olona ireny dia izany nareo manga mitomany hoe mba hajao zahay, amin'ny fomba ahoana ny hanajanay institution anie izany atao hoe fanjakana izany e, nefa le fanjakana tsy manana notoriété dia rehefa tsy manana notoriété ianao dia tsy mipetraka ny autorité dia aseho ny vahoaka amin'ny fihetsika ety ivelany le hoe tsy manana autorité morale aminy intsony ianareo. Le resaka hoe misy miketrika ny famonoana ny filoham-panjakana, mpisolo toerana, za tsy mandray anao filohan'ny fanavaozana zany e, tsy azonao toriana amizay hoe marque de non respect, za tsy mahita refondation eo zany fa filoha intérimaire ianao, mbola tsy fantatra koa ary ny sens ny intérimaire fa amiko président de l'intérim, mpisolo toerana ianao fa tsy filoha. Satria ianao tsy voafidy. Na ho faly ianao na ho tezitra ianareo, tsy nifidy an'io zahay fa remplaçant io, ohatran'ny mpanao baolina tery amin'ny banc de remplaçant. De de zay, intérimaire aminay io. Izao ary, misy fofony ny ain'ny filoha remplaçant, intérimaire zany. Zay le feo teo de hoe drone. Lasa ny saiko. Vao avy nihaino ny live ny namanareo aho, le tia be anareo, dia namoaka information izy hoe tsy ireo bandy kely mifatotra amin'izao fotoana ohatran'ny ry Herizo sy ry Nomenareo mihitsy no hahavita an'izany fa tsy maintsy olona ao amin'ny akaiky anareo. Ary efa niteny an'izany za teto hoe miteny aminao Andriamatoa Filoha fa I Brutus anie no namono an'i Jules César e! I Brutus no namono an'i Jules César, tadidio izay! Izany hoe tena tao anatin'ny cercle fermé an'i César. Ka raha miteny ianareo hoe misy tady hamono ny filoha ary mbola ampianareo information hoe mampiasa drone, iza moa no manana an'izany? Iza moa no manana an'izany izany drone izany? Tsy haiko aloha tamin'ireny fanomezana nomen'ny russe anareo ireny, misy drone ve ao? Dia ohatran'ny milaza tena anie izany hoe iza? Ny fanontaniana mipetraka, manana service de renseignement nareo? Za ve izao misy olona tady hamono dia manana service de renseignement dia andeha hi-pleurnicher any amin'ny any Facebook ve aho? Fa tsy tonga de raisiko ny décision de samboriko le olona zay tady hamono ahy, azoko ny preuve rehetra rehetra, fa inona ny objectif anareo mamoaka an'io, satria nareo en perte de légitimité de milalao ndray ny hoe victime. Zay le izy, ny olona rehefa en perte de légitimité, de popularité, tsy nahomby le populisme de mampiasa ny atao hoe victimisation izy. Za tsy mi-sous-estimer misy tady hamono an! Fa olona ao aminao ihany no te hamono anao. Fa exploiter-nao le izy de lazainy hoe oh ry reto a, misy tady hamono za fa tiavo. Ampiasao ny ruse e! Ampiasao ireo olona akaikinao atokisanao ireo satria tsy azonao antoka intsony izahay vahoaka malagasy. Dia sambory ilay olona. Fa ity ny atahorako, tsy ho sahy hisambotra an'ireo ianareo. Dia ho anao hitady bouc émissaire nareo zaranareo misy an'i Herizo satria ireny bandy sahirana kely satria misy an'i Rapa Patrick adaladala ozy nareo mamo lava satria misy anay izay moa fa lazain'ny olona fa hoe mpanongam-panjakana hoe nandray 15 milliards zany mahagaga daholo zany dia aty no alefanareo le izy fa nareo tsy sahy mikitika an'ilay namanareo izay fantatrareo tsara Tsy hilaza zavatra betsaka eto aho. Fantatrareo tsara iza no tsy tianareo ao. Vao notononin'i Colonel Patrick teo ilay izy. Mbola ao amin'ny lapam-panjakana ary dia efa niteny anao Colonel Mickaël hoe ranona za tsy matahotra an'i ranona, tsy tononiko ny anarany. Olombe ao amin'ny lapa andrim-panjakana anankiray. Mifampiandrikendry tohana nareo rehetra rehetra ao. Donc zany an, raha manana autorité nareo dia ampiasao ary le fahefana e. Manaraka an'izay an, lazaina koa ozy nga Rolly Mercia fa misy mikononkonona handoro ny Assemblée nationale. Comme par hasard Monsieur Rolly Mercia, alohan'ny asabotsy izay hisy hetsiky ny tanora indray. Zay ve zany sisa no hitanareo hevitra anaovana an'io? Ary ny ara ny atahorako dia izao, raha ty tokoa ary misy handoro ny Assemblée nationale, sanatria aviny izany, enga anie tsy hisy. Fomba fanao koa anie hoe misy olona mahavita hoe ao aloha mba tsy haoenina antsika dia io doro asiana mody, tadidinareo ny nampalaza ny bomba, général bomba, ah! Nisy nanapoaka any tary, lery ihany no manapoaka azy eo. Tena mitovy exactement le mode opératoire anareo. Iza ny ahalala ry rapitso misy olona manipy cocktail molotov amin'ny assemblée nationale. Io ilay nolazaina tamin'ny tamin'ny conférence de presse lazain'i Rolly Mercia fa marina fa fanontaniana mipetraka iza naniraka an'ilay olona hanipy cocktail molotov ao amin'ny assemblée nationale. Dia mitady bouc émissaire indray nareo hoe i ranona no tady handoro ny anona nefany mety olona ao aminareo ihany. Mety olona tsy tia anareo, nareo anie efa niteny aho nareo tsy bloc e, nareo anie gouvernement de cohabitation e, mifampiatsara velatsihy nareo anatin'ny conseil des ministres, samy mahalala an'izany tsika hoe ty olon'ny ranona, ty olon'ny ranona, ty olon'ny ranona, donc azonareo antoka 100% ve fa reo olona zay miara mivory aminareo tia anareo fantatrareo zany fa tsy marina fa ny aza ny tsy azoko isaky ny misy iray minitra de ity nareo manao pleurnichard aty amin'ny vahoaka eh, misy tady hamono za misy tady hamono za aiza le autorité aiza le perte d'autorité Zany hoe tena fahitako azy tsy voafehinareo le olonareo. Zareo tamin'ireny fanehoza izy le namana teto nizara an'iny Rija Tram izy iny teo amin'ny mur-ny. Pendant ny nomination ana ministre fampiteny ratsy nareo tao, fanopa, mandainga nareo raha tsisy zany. Aiza misy olona mbola tsy nahita hoe manao nomination na gouvernement de manfandeha ny opareny, fandeha ny totony, fandeha ny vava fanaovana menace satria dikan'izay zany an antery daholo zany ny zavatra ao, dikan'izay an tsy voafehinareo ny olonareo fa samy maka ho azy, samy un petit etat dans un etat. Ka dia hisy amin'ireo olonareo ireo hanararaotra hanao dégâts, dia mettre ça sur le dos des jeunes, dia miantso anareo vahoaka fa izay io fika ratsy io, ho atao an-damosin'ny ankizy ilay izy, atao an-damosin'ny hafa ilay izy, dia mora kely miteny hoe ireo tanora ireo. Possible ve ry Carine teto ireny, ry Dany teto ireny nanao an'izany? Possible ve? Amin'ny saina tsy miangatra. Fa petafo le olona ao akaikinareo raha sahy nareo e! Fa tsy le zaza madinika aty no anaovanareo ramatahora. Ary teninao ihany Monsieur le Colonel, tamin'ny anao mbola nanao vava an'i Rajoelina, anisan'ny nankafizanay anao zany tamin'ny fotoan'andro hoe vavanao tamin'ny ra tamin'ny Général Ravalomanana, zay saha zay mitovy aminao rangaha ty no andramana fa tsy ny hafa. Teninao zany. Io anie ra tompokolahy mila assumer-na ny teny lazaina e. Discours-nao nahafantaran'olona anao hoe ha! Za tamin'iny vao nahalala hoe ary mba iza kosa zany colonel mahafinaritra zany? Iza kosa colonel mahafinaritra mahasahy mi-defier an'i bomba zany? Hoe ze ze olona mitovy aminao no andramo samborina fa tsy reo olona reo. Averiko aminao koa ny teninao tompokolahy. Zay olona mitovy aminao no andramo samborina fa tsy reo Gen Z kely reo zay nampakatra anao teo fa reo am lapanao reo le izy ary ny olonao ihany no miteny azy eto am Facebook olonao nanoratra tany aminao za eto j'invente rien je ne fais que recycler ce que vous dites olonao tsy ataoko hoe olonao moa zany olona ao aminao Fa aza aza manao victime aty aminay aty izay tsisy idiranay akory. Inona no idiranay aty ambany aty an'izany? Aiza ny atakaranay drone? Bah il faut alefaso lavitra le fieritreretana e. Da lasa toujours mitaraina lava de aiza tsony misy état mitaraina lava zany nefa ianao eo aminao ny appareil judiciaire eo aminao ny appareil policière et tout. Eo dia lazaina hoe ny Gen Z manao association de malfaiteurs. Tena grave anie zany zany mampametra-panontaniana hoe possible ve zany hoe association de malfaiteurs ny gen tanoran'ny Gen Z? Dia ny olonareo mpanao communication nareo ihany izay tsy tonoko anarana eto fa fantatrareo izy fa miseho miseho ho azy mpanao gazety hors pair nefa hors hors repère fa tsy hors pair. Dia hoe ha! Ny colonel antsika dia ho Ratsimandrava deux point zéro. Dia iny no lalaovina amin'iny ny olona Ratsimandrava kely dia hoe ha! Tian'ny olona Ratsimandrava satria héros. Dia eo ilay hoe lapsus révélateur, ny zavatra teneninareo ihany no mamandrika anareo. Tsika mahalala tsara fa iza no namono an'i Ratsimandrava. Tsy ilay mpivarotra voanjo ery kosa aloha e! Fa raha araka ny tenenin'i Ratsiraka talohan'ny nahafaty azy iny dia ohatran'ny miaramila manana basy an, tao amin'ny biraoany an, fa tsy hoe tao anatin'ny tôbila izy no maty an, fa on a fait croire fa hoe voatifitra teo Ambohijatovo fa il a été déjà tué dans son bureau. Zay zay aloha ny feo farany renay hoe il a été tué dans son bureau. Par qui? Tsy possible mihitsy hoe nisy génie grec tamin'izany niakatra teny dia hoe pan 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 Ratsimandrava. Ny cercle-ny ihany nahafaty azy. Dia avy eo masquena ilay izy rehefa tonga teo Ambohijatovo hoe nisy nitifitra ny filoha Ratsimandrava. Dia iny no on peut, zay le hoe manao narratif dia mi-créer tantara anankiray hoe novonoin'ny ranona teo ananona nefa efa nahavitain'ny zalahy tany ambony tany. Dia mandrak'ity ny androany possible ve raha tena assassinat normal dia tsy ho fantatra le affaire? Rossy ary iny nangataka hoe ho fohazina indray le dossier Fa mahagaga raha olona tena hoe président na république no maty dia tsy réglé mandraka ankehitriny, dikan'izay ianareo ao amin'ny sphère du pouvoir no mifamono dia mi-cadenasser ny information tsy hivoaka. Zay io. Ianareo ao amin'ny sphère ny pouvoir ao, le sphère eto a, nareo faiseur de roi, ianareo fandimby taranakareo mifandimby mpitondratondra retraretra, ianareo maimbo daholo. Dia mifampiaro, isaky misy ny fitondrana vaovao miakatra dia mifampiaro. Aiza rangahy ko hoe filoham-panjakana nisy namono dia tsy ho fantatra hatramin'izao? Dia manao secret de polichinelle eto tsika, hatramin'izao tsy fantatra. Nefa ny sasany miteny hoe mitenena eo ange ianao fa vonoinay e. Inona mahatonga miteny an'izany? Raha izany no izy dia hozy nareo hoe Ratsimandrava deux point zéro, milaza tena anie izany nareo e, hoe iza ao aminareo ao izany mitady hamono an'i colonel Mickaël? Miantso anareo vahoaka, iza amin'ireo cercle an'i Mickaël ireo no te hamono azy? Dia simple kely ny logique, rehefa misy ny atao hoe crime dia misy ny atao hoe mobile du crime na motif, inona ny mobile du crime? Iza no manana intérêt hahafaty an'i colonel? Dia izay te hitondra. N'est-ce pas? Logique be zany e! Ohatran'ny betsaka ry zareo ao a, samy te hitondra. Ataovy ny liste, iza daholo amin'ireo tazanareo ireo te haka ny toerany, amin'ireo manodidina azy ireo. Dia samia maminavina. Fa tsy zay aty no takosehinareo, tsy zay aty no rabarabanareo hoe ah, andao arovana io izy Clémence, andao tsika hiaro an'i filoha. Or Clémence, olona ao manodidina anareo ao mitady hikasi-tanana ny président, dia zay aty no adalainao, zay ara tsisy mpiaro. Eo zao zay vao manao plus plus daholo hoe andao haka avocat fa tsika ndray ny hiady amin'ny manam-pahefana. Vous trouvez ça normal que c'est le peuple no manao plus plus hiaro tena? Hum? Io rehefa te hitondra rangahy ty de il faut assumer a. Assumena daholo zany. Assumena ny tahotra, assumena ny traitrise, trahison. Amin'ny fitondrana tsy maintsy misy ny trahison. Eh, nampidoboka an'i Rajoelina teo, trahison. Reo rehetra rehetra reo, na i Ratsiraka iny, trahison. Enao zany raha vao handray fitondrana de tadidio foana ity, tsy maintsy misy olona hamadika anao ka hamono anao satria misy olona mampiasa azy. Tsy maintsy! Logique zany e! Donc ne pleurnichez pas au peuple fa prenez vos dispositions fa aza maka bouc émissaire kosa nefany. Amaranako azy dia mitodika amintsika vahoaka malagasy aho. Satria tsika tsy mahatsiaro, za aloha tsy mahatsiaro hoe manana ray aman-dreny miaro eo anivon'ny firenena. Fa ohatran'ny, hitanareo ilay lazain'ny soratra masina hoe tahaka ny ondry tsy misy mpiahy, mirenireny eny ilay vahoaka. Tsisy mpiahy. Dia tsy maintsy tsika no mifanao organisation hifampiaro. Ka eto zahay eto amin'ity pejy ity sy ny fikambananay, mouvement aloha zany, fanorenana miabo dia miantso ny vahoaka hanao ny atao hoe désobéissance civile. Inona ilay désobéissance civile? Tsy mbola fikomiana aloha no resahana eto fa hoe aza miandry fanjakana hiaro anareo zany fa tsy hanao an'izany ireo. Fa raha raha misy manino maninona zareo dia zareo any amin'ny quartier résidentiel aloha no arovana voalohany. Jereo tsara ange rehefa misy rotaka ireny e, tonga dia misy miaramila 20 30 eny amin'ny tranon'ny ministra fa nanao nga misy mivaky loha anao zany. Vavan'le vavan'le ministra anakiray iny ary amin'ny zareo Ambohimalaza dia hoe ataovy ny fitarinareo na afaka folo taona ary nareo dia miandrasa eo. Zany ny taimbava rehefa tafiditra ny sasany. Nefa dia nampiasaina ery hoe botulisme de guerre, zao lalaovina mihitsy le sentiment an'le vahoaka tamin'ny Ambohimalaza, azo ny seza de merdiava nareo na folo taona atao vao natao tohatra fiakarana, dikan'izay zany an tsy hiaro anay nareo, tsy mi-representer anay nareo fa ataonareo tohatra fiakarana zay vahoaka, dikan'izay an ry vahoaka malagasy il faut qu'on s'organise entre nous, il faut qu'on se protège entre nous parce que reto mpitondra reto tsy hiaro anao sy ny fanananao zany, non! Inona no atao? Mbola ho avy ny dingana manaraka hiresaka aminareo eto izay. Manentana antsika mpanaraka ny pejy aho, raha vao misy cause, injustice flagrante eo amin'ny firenena, hiditra an-tsehatra isika. Hampiasa ny légal. Handeha hitady mpisolovava matanjaka iraisam-pirenena. Dia isika no hifanao plus plus. Isika ny fanao plus plus, reo tsy antenaina zany, reo anie manambola afaka maka avocat e! Ary fantatra koa fona aminareo mpisolo vava fa ianareo mpisolo vava ao Madagascar matahotra daholo, anisan'izany tamin'ireo afera matanjaka ireo hoe zay tsy afaka mihetsika fa tonga de teny midina avy any ambony hoe tsy kitihina io dossier io, bon! Hifanao an'izay zany tsika? Haka avocat international tsika? Voatery hiditra amizay tsika. Fa izao ry vahoaka malagasy, zay tsy manambola, pasitera mafy ady aho, na dia lazain'ny sasany fa nahazo quinze milliards. Raha mba nahazo quinze milliards tsy efa ela aho nanova an'ity lobaka ity fa hita efa ela ny hitanareo nanao live, mbola lobaka mahanena kely ity ihany nanaovako hatramin'izao. Dia manao désobéissance civile tsika ohatran'ny nataon'i Martin Luther King, ary za nitarika an'izany. Inona le désobéissance civile? Tsika tsy mikorotana fa isika handray an-tanana ny fiarovana antsika. Ka raha misy injustice goavana mitranga eo amin'ny firenena, ndao hifanome tanana haka mpitsara iraisam-pirenena tsika, misy 95 000 tsika membre ny RJL fotsiny. Azonareo an-tsaina manome. Manao kajy toa kitrajy adaladala, 50 centimes fotsiny contribution-tsika. Mahavita tsika maka avocat hatrany amin'ny 50 000 euros ny karamany. Ka reo tsy azo antenaina. Andeha hametraka fitoriana any amin'ny polisy tsika, eo nareo eo an-tranonareo. Hametraka fitoriana any hoe bon, rapport de force zany miasa eto, eto amin'ny tanàna zany zay manam-bola no tompony teny. Sa tsy zay le izy? Zay manam-bola no tompony teny. Tairo ary. Valala ray fanapahana. Ty pejy ty de ho avadiko ho militant amina injustice. Ankoatra fitoriana, anisan'ny fitoriana filazantsara zany. Andraso ary ny ondry kozy Jesosy de fiandrasana ny ondry, bon. Ataontsika haka mpisolo vava iraisam-pirenena faran'izay matanjaka, na lafo be ara, tsy maninona, afaka manao tapage médiatique antsika international, resahantsika ireo mpanao gazety iraisam-pirenena, ampiasana vola zany, fa izao mila mifanome tanana antsika. Manaiky ve nareo hiaraka amiko amizay? Raha vao misy cause ngezangeza eo de tairitsika io. Maka avocat aty aho. Ataontsika mitabataba any Madagasikara. Eh? Lasa ianareo anie nanome hevitra hevitra anay zao e. Terenareo zay hiditra amizany. Ka zay mitaraina any aminareo. Hozy ny vavan'ny ministre ny fitsarana, andraso afaka 10 taona. Hoay le ty e. Hainao ry ny exploiter an'ireo ankizy any Ambohimalaza ireo fony ianao mbola taty, tonga eo ianao andrasa 10 taona. Mais quelle insolence! Quelle arrogance! Ka zay zany, tsika vahoaka koa, tsika tsy hitaraina foana, ah mampalahelo izy ity, fa mila mandray andraikitra tsika. Zay vonona ny fanome taninareo amin'ny zavatra ohatr'izany. Ilana ny conscience citoyenne. Tsika zany tsy tsy assisté fa ianao ihany no miaro ny tenanao. 50 centimes raha zaraina amin'ny vola gasy zany amin'izao fotoana izao, 5000 zao ny 1 euro raha tsy diso aho. Ohatrinona eo zany zay? Eo amin'ny 2005. Hevitra fotsiny iny a, tsy miteny akory aho mbola hanao an'izay tsika fa voatery nahita an'le nataon'le madame Berziky iny aho dia voakasika ny foko hoe izy no manentana ny mpanaraka ny pejiny nanao plus plus handoavana ny avocat hiaro an'le zaza nolanina naolan'ilay mpitandro ny filaminana satria ry zareo mifanao bloc, mifanao bloc ny mpitandro ny filaminana, andao tsika vahoaka koa hanao bloc fa ho aiza ireo e? 30 millions tsika mpanaraka ny pejy 95 mille, on va faire bloc, on verra. Zay, ajanoko eo fa lava be an. Fa de efa nalefako zay ny hevitra iny hoe atsangantsika ny plateforme citoyenne contre ny injustice, mangarahara ny zavatra rehetra rehetra, on prendra même un huissier raha tianareo zany an, le huissier no manamarina ny zavatra rehetra, tsisy vola ho tantaniko eo na ny ariary. Ampianarina ny olona zany atao hoe transparence incorruptible zany fa ça suffit le fanitsakitsahana an'le vahoaka, ça suffit. On va prendre en main notre propre protection. Misaotra antsika rehetra naharitra nihaino, mirary soa ny Gen Z. Mahereza rankizy a! Hitanareo fa tsy mamela anareo irery zahay. Nareo eny an-kianja, zahay aty ambadika aty. Efa promesse omeko anareo zany hoe on va tout faire, on va remuer ciel et terre pour vous protéger. Donc matokisa rankizy a! Tsy miady irery nareo. Zay angambany. Mirary soa antsika rehetra.